Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Socavitre en Outapène, 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavitre en Outapène, très sincèrement à votre service. Socavitre vous présente le JT. Bobo Azouant, comme il y a le camni DU, signe le JT. DU, t'es la tauan fefaf touai. Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Tout sur la construction et le bricolage, Brico Center vous présente le JT. Les shampoings pharmacie ont le pouvoir de lisser et d'assouplir vos cheveux. Nouveau, les shampoings pharmacie sont maintenant disponibles à Madagascar. Pharmacie, naturellement belle avec le JT. Saya nak saklam saya, pasam nape sakwe extra pobre? Si simbatun tanah. Tanazi reality, la qualité à petit prix. Yaitu fana kama narapenta siam nyedem miyavak, awam nyitan tanzi reality, miyarakam lujite. Telma, safitk numéro 1 Malagas, manul tawanau. Niaraba tsika rehetra ary dia faly tafahoana amintsika rehetra indray amin'izao talata fahatelo ny volana novambra izao ato anatin'ny lojite. Raha ny rezidahina dia ampifaliana ihany koa no hitsidihana ny tokantrantsika amin'ity takariva ity manasana ihany koa izahay anaraka ny fampilalam-baovao hatramin'ny farany. Mialohany idirantsika ao anatin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity dia indro atolotrantsika avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao. Siampy ny rotsakorana ka hijaly rano ny any amin'ny faritra atsimo andrefana sy ny faritra androy raha ny fanazavan'ny sampana mpamantatra ny toetrandro androany. Ankoatra ny volavolan-dalàna mikasika ny tetibolam-panjakanana sy mpantsina dia isan'ny zava-dehibe eny anivon'ny anteny miara-pirenena amin'izao fivoriana ara-potoana izao ihany koa ny fihaonana eo amin'ny solombavam-bahoaka sy ny fahefana mpanatanteraka. Eo amin'ny sehatry ny fampianarana kosa indray dia nahazo famatsim-bola mitentina 3 alina dolara amerikana isika malagasy ho fanatsarana ny tontolo ny fanabeazana eto Madagasikara. Ao anatin'ny tapany faharoa kosa indray ny sary famantarana ny farmasia izay indray no nanontaniana ireo mpandalo izay sendra ny mpanao gazety ny Dreamina tamin'n'ity androany ity. Ampola mirehitra 80 hatramin'ny 100 taona izay kosa indray no entina amintsika ao anatin'ny insolite. Ao anatin'ny tapany faharoa no ahitantsika an'izay insolite izay ary ao anatin'ny tapany faharoa ihany koa isika dia hiaraka amin'ny Rocky Balboa vahiny ho entin'ny Gottlieb miaraka amintsika eo. Ny tenako siso ny andreniriana kosa manolotra anao ny actu. Na dia misy aza ny orana andro vitsivitsy izay dia ahina kosa nisy ny haitany amin'ny faritra sasantsasany eto Madagasikara ao anatin'ity fotoam-pahavaratra ity. Tsy ampy tokoa ny rotsakorana ho an'ny faritra atsimo andrefana ary ny faritra androy sy afoan'ny andrefana mandritra ny fotoam-pahavaratra 5:30 6:30 vokatry ny tranga antsoina hoe El Nino izay tafatoetra any amin'ny ranomasimbe pasifika amin'izao fotoana izao moa no antony mahatonga izay. Tranga El Nino izay voasokajo ho anisan'ny matanjaka indrindra hatramin'ny taona 7:79 8:79 araka ny fampitam-baovao voarainy miarosoro Hojoravaka sy Ianjara Kotonoreny avy amin'ny sampana fitrandrana ny teknôlôjia vaovao. Varantsika vetrany ary ny fanadihadiana. Ambony amin'ny tokony ho izy ny hafanan'ny ranomasina satria mahery ny 2°C ho an'ity taom-pahavaratra 5:30 ity. Fihafanan'ny ranomasina mifandray amin'ny tranga antsoina hoe El Nino izay vinavinaina mbola hitoetra mandritra ny 6 volana raha ny fanazavany lehiben'ny sampanasa fitrandrana ny teknôlôjia vaovao eo anivon'ny sampandraraha misana ny famantarana ny toetrandro.
Isaky ny mitrainga ny El Nino dia tsy ampy ny rotsakorana, indrindra amin'ireo faritra manana olana amin'ny toha-drano na ihany koa sahirana amin'ny fitariana rano. Rehefa mihamafana ny atmosfera vokatry ny fivoahan'ny entina manafana atmosfera raha tsy hitany zavatra ny gaz karbonika ako noho ny asan'ny zanak'olombelona ohatra hoe avy amin'ny fiarakodia io na avy amin'ny fitaovana avy any an-dakozia na avy amin'ny indostria ihany koa dia mafana ny atmosfera, mafana mihitsy ny tany rehetrarehetra dia mihamafana ilay ranomasina. Mareo ketona ary fa ny faritra Melaky, Menabe, Tsimoandrefana ary Androy dia tsy ho ampy foana ny rotsakorana ka hina ho maina izany ireo faritra ireo mandritry ny efapolo novembre, décembre, janvier, ary février. Ny faritra ny atsimo moa izany ohatra ny faritra atsimo Andrefana sy Androy dia miankina tanteraka amin'ny rotsakorana fambolena ka raha vao tsy ampy izany ny rotsakorana dia tsy maintsy hanano sarotra ny fambolena dia mety hiteraka tsy fampitsakafo izany. Raha ohatra ka tanteraka izany ny fepetra izany hoe eo le rahona somary mivongovongo le ataontsika hoe cumulonimbus iny na forme cumuliforme afaka tosika afaka atao izany izay aborotsaka ny orana iny fa raha ohatra izany tsy eo ilay rahona dia tsy misy azo atao ihany koa. Eo ampanomanana ny fiatrehana ny fotoam-pahavaratra ny BNGRC amin'izao fotoana, ankoatra ny fanavaozana ny drafitra hiatrehana ny loza voajanahary mety hiseho, misy ihany koa ny fifampizarana traikefa iarany amin'ny tilin'i Madagasikara. Tilin'i Madagasikara izay mitotaly eo amin'ny 5,000 sy 1,000 ary mitsinjara anaty fivondronana miisa 500 manerana ny Madagasikara. Ny ekipa amin'ny PNGC amin'izao fotoana sahantsika izao dia efa mipahitaka eran'i Madagasikara. Maro ny fandarana asa sesaninay amin'izao fotoana fanomanana ny fiatrehana ny loza izao. Maro ireo ataontsika hoe exercice de simulation na ataontsika amin'ny teny malagasy ohatra ny hoe entraînement angamba raha ohatra hoe baolina kitra ny resahana izay iseho atoato any amin'ny faritra izay ahiana isehon'ireny idiran'ireny ivotozy ireny. Misy ny any faritra tsy moatsinana mety izy koa ny any faritra faraparatra any. Araka ny fanekena efa ataonay hoe hiasa ho an'ny tanindrazana sy ny namana, anao ny adidinay amin'ny hafo izay anampianay ny mila vonjy dia efa fanaonay fony izany fa tianay hoe atao mahatomatotra kokoa dia miaraka amin'ny olona efa manana n'ilay ahisatrasitrakefa izay. Mariana fa hiarany tsy fampian'ny rotsakorana ihany koa ny faritany Antananarivo mandritra ny ady fahavaratra dia ny volana desambra, janoary ary febroary 5,000 sy 2,000, 6,000 sy 2,000. Anisan'ny ovoakasika n'izay haitan'izay mazava ho azy ireo mpamboly. Karazam-boly manana faka marivo no isan'ireo mora andairan'ny haitany vokatry ny tsifisiana na ihany koa tsy fampian'ny rotsakorana. Manaisa ady ny fiakaran'ny vidim-bokatra amin'ity taom-pambolena manaraka ity noho izany ireo tantsaha vokatra izay tsy fampindrano izay. Manome sosikevitra ihany koa anefa izy ireo, ireo manam-pahaizana momba ny fambolena hiatrehana izay haintany izay. Nivoaka kely ivelan'ny renivohitra mihitsy moa iriny Rindra Tahiry sy Stefan Rakotomalala nitrandraka izay efa vao izay. Olana gavana ho an'ireo tantsaha miaina amin'ny fambolena ny vokadratsy ateraky ny vadibadian'ny toetr'andro tato anatin'ny taona vitsivitsy. Vokadratsy izay voafaritra amin'ny tondra-drano na ihany koa ny haitany. Tamin'ity taona ity zao volana septambra sy onidina tany tsisy rano dia tsy afaka mamboly. Dia nanahoana ny vokatra? Tsisy, tsisy vokatra. Zao ndray vao mamonoka mamboly efa tonga ndray tiany rano dia efa janona ndray zao. Tao anatin'izay taona maromaro ny veloman tamin'ny voly anan'izay efa nandalovan'ny dede tahaka ireo mpamboly hafa ihany koa ny vanim-potoana tsy nampisy na tsy nahampirotsakorana teto Analamanga. Efa nisy ihany ny fepetra noraisiny hatrehan'izany. Tonay zao dia efa amin'izao dia efa manomboka manangony e manangona hoe masomboly aloha izany dia hotena amin'ny mitaona manaraka na ohatraray. Mpihina tsy maintsy hanangonana le masomboly meloa izany. Tsy afapiko dia adiavana raha vao maina ny tanika fa ny rano ambolena aloha tsy misy e. Dia mijanona, miady dobo anao e, dia nangonao ny rano dia inona no ampiasainao. Izy kosa ny fara, mpiantoka voly ety soavina, izany hoe tsy mamboly izy fa manao izay andafosany ireo vokatry ny dobo-tany. Miantoka ohatra izao zao dia 3 alina, 4 alina, dia tsy maintsy ataonao izany izay matavoakany tapavoakany iny dia tombony kely ny ilainao amin'iny. Tsy njony mialo sady fa hiakatra ny vidin'ireo legioma be mpitady eny an-tsena, isan'ireo indrindra ny anana. Zao 3 alin-jato vao mahazo mifangaro 4 jato. Dia izany vao mahazo mifangaro izao amin'izao ohatra ilay anana 2 jato taloha izany lasa 5 jato amin'izao satria lafo be. Inona mahalafo anazy? Dia tsisy rano, misondrotra ny zezi-bazaha sy ny biby.
Tsara moa ny manamarika fa efa ny farana omaly ny orana artifisialy izay nalatsaka ny teo anivo ny sampana mpamantatra ny toetr'andro sy ny avy anivo ny fitondram-panjakana izany hoe nanomboka andro any dia orana voajanahary ireny avy teto andrenivohitra ireny. Avalitsika hatreo ny pejiny izay toetr'andro izay fa hivadika eo amin'ny sehatry ny politika koa izy indray isika ato anatin'ity vaovao manaraka ity. Mbola tsy ao anatin'ny fandaharam-potoana eny anivon'ny antenin'ny miraram-pirenena lohatreto ny fandiniana sy fandaniana ny tetibolam-panjakana nasipantsiana taona 1500. Antony, tara vao tonga teny amin'ny antenin'ny miraram-pirenena izy io fa ankoatra io tetibolam-panjakana nasipantsiana ihany koa dia zava-dehibe ny isy ny fihaonana eo amin'ny fahefana mpanatanteraka sy ny solombavam-bahoaka. Nijery ny zava-misy teny anivon'ny antenin'ny miraram-pirenena amin'izao fivoriana ara-potoana izao Motsiory ary Soran-drianjaka sika sambola manana. Tsimbolana iray ny tambokarahamana hatra amin'ny volana jolay lasa teo ireo solombavam-bahoaka ho ny sasantsasany tamin'izy ireo. Na eo ohatra nefa izany tsy tambazam-bola andany lalàna ny fahefana mpanao lalàna ho hiatrany ireo solombavam-bahoaka. Ilaina ho amin'ny sombotra mankany amin'ny fampandrosoana ny fandiniana sy ny fandaniana ilay volavolan-dalàna amin'ny fehy ny tetibolam-panjakana na sipanjiana ho an'ny taona 1500 ary tsy maintsy ho tanterahana faran'izay aingana izany ho hiatrahan'izy ireo. Ny fampandaninana ny fandaniana lalàna anankiray angambany a tsy miankina amin'ny hoe nandraisana vola na tsy nandraisana vola satria fantatritsika fa adidinay a ny izany hoe mandany lalàna ary izany ny tena asanay. Noho izany zany a ny depute tsy ho tambazana vola zay vao afaka andany lalàna anankiray. Fa isika kosa mahafantatra tsara ny raharaha nisy teto amin'ity firenena ity zany a na teo anivon'ny mpanatanteraka izany na izahay solombavam-bahoaka ny Madagasikara dia atao hoe nisy ny fahatarana ny fandiniana izay LFR izay zany na ny loi de finance rectificative. Loi de finance rectificative dia tokony andalo eo anivon'ny antenin'ny miraram-pirenena fa tara ny fahatongavana satria izao zahay vao maheno hoe tonga ao amin'ny bureau permanent ilay courrier tara be zany. Nefa fepetra tsy maintsy ajaina ary fepetra tsy maintsy mipetraka eo amin'ny fitantanam-bola mpanjakana ka tsy avy aminay mihitsy a ary tsy manana fijery hafahafa zay manoloana zany fa de hoe alefaso lay izy a hodiniana hoe mifanaraka amin'izay zavatra voambaratany aloha ve sa tsy mifanaraka. Tsy azo atao sorona ny firenena e rehefa tokony olaniana mpandrosy ty aratsika ve efa mikakena ohatranyiny de mbola kendanana re na tokony tsy olaniana ary laniana ly izy mba mpandeha azy hoe satria raha ohatra tsy laniana y de aty amin'ny depute na haka hoana tsy laniana ry depute ly izy raha amin'ny eritreritrako tokony ninina laniana io na izanona tsy zany aza nefa tsy mbola hita taratra mazava hoe amin'ny fotoana tohinona sy roviana ny andiniany volavolan-dalàna amin'ny fehy ny tetibolam-panjakana na sipanjiana io. Ny azo antoka aloha dia ity efa tonga ampelantanana ny biraomaritry ny antenin'ny miraram-pirenena ity izy io. Raha araka ny fandaharam-potoana ity amin'ny antenin'ny miraram-pirenena lohatreto amin'izao fivoriana ara-potoana izao dia isy ny fihaonana eo amin'ireo solombavam-bahoaka sy ny fahefana mpanatanteraka izany hoe ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta fihaonana izay ho tanterahana ny zoma ho avy izao.
Tsaraky ny fiheverany maro azy hoe ho resabola sy resaka tombontsoa akory no ifantohana izay fifanantonana eo amin'ny rafim-panjakana rotonta izay hoy hatrany ireo solombavam-bahoaka. Tokony isy a ny serasera na ny fifanakalozan-kevitra eo anelanelan'ny mpanatanteraka sy ny solombavam-bahoaka satria ny antony a izay solombavam-bahoaka dia mifanerasera ny vahoaka any any am-potony eny ary malala ny matery an'ireny vahoaka ireny dia ireny etaetany vahoaka ireny no entina eo anivo ny mpanatanteraka. Misy mantsy ny hoe samy manana andraisany an'ilay interpellation fa ho anay manokana tena hoe zay ampandrosoana an'ilay firenena ny dikany andraisana an'ilay hoe fifanakalozan-kevitra io. Be dia be ny zavatra mbola tokony hiezahan-dreo atao, ohatra ny lalana potika, ny fandeham-pahalemana tsisy, nona ny olona sy ny teriny, nefa be dia be tokony mbô miezaka kely ny exécutif tsy hametsiny azy nefa fa tokony mba hiezaka kely fotsiny izy zay nandrasana ny tena en général angamba. Zo apetraky lalam-panorenana ny solombavam-bahoaka ny manara-maso ny fomba fiasan'ny governemanta, ary ny governemanta rehefa voatendry mipetraka eo amin'ny toerana dia mitondra programma n'asa apahy be maso eo anivon'ny antenimiera-pirenena. Ka zay programma n'asa zay a dia refesina sy afatra ny fahatanterahany amin'ny alalan'ny fihonan'ny solombavam-bahoaka sy ny governemanta. Maro tokoa moa ireo mametra-panontaniana hoe inona tokoa izany no tena anton'ny fihonana tampoka eo amin'ireo solombavam-bahoaka sy ny fahefana mpanatanteraka izay somary azo ambara ho toy ny saka sy maso ihany hatramin'izay ny endriky ny fifandraisana teo amin'ny rotonta. Fihaonana izay tokony ho atao matetika nefa hoy ireo solombavam-bahoaka ahafahan'ny fahefana mpanatanteraka mametraka izay laharam-pahamehana amin'ny famahana ireo olana sedran'ny vahoaka ny fotony. Mifandray amin'izay ihany ny resaka sosialy. Faritanindroa izay samy manana ny maizy azy na eo amin'ny sehatry ny toekarena ny sosialy ary ny kolontsaina raha itoly ary sy fianaratsoa izay antsoina hoe Grand Sud. Mahatsapa fa taozarina tao ankilaboatrany anefa ireo teraka ireo faritany ireo ka nivondrona nanambatra ny feo hoy iray tao anatin'ny Grand Sud miaro. Nanatrika ny fivorian'ny fikambanana moandroany Jerry Edouard sy Kasambola Manana. Toly ara mandroso fianara mivoasa. Io no teny filamatra nentin'ny GSM nandrafitra ny fikambanany. Mahatsapa ireo teraka ny faritany roa fa tsy laharam-pahamehana amin'ny drafampandrosoana kanefa dia maro ireo harena sy loharam-pivoarana misy ao amin'ivon'ireo faritra ireo. Malaza amin'ny asa tanana ohatra ny ao amin'ny amorony mani ny indostrian'ny divay sy ny dite kosa hita ao Mahatsiatra ambony, ny arena ankibon'ny tany izay hita ao Iorombe sy Vatovavy-Fidonany, eo ihany koa ny vokatra fanondrana any Antsimo Antsinanana, ny fiompiana izay mampalaza ny faritra Anosy, Androy, Antsimo Andrefana ary Menabe, Tsiambaritsony efa fisian'ireo indostria lehibe mpitrandraka harena ankibon'ny tany. Raha vo resaka fampandrosoana dia voakasika izahay, raha vo resaka makasika an'ireo faritany misy anay ka mifandraika amin'ny fampandrosoana dia voakasika izahay, ny fahantrana, ny resaka zavatra tsirariny, ny fanapaha-kevitra fandraisana fanapaha-kevitra mivaona izay atao a makasika ny eto amin'ny tany sy ny firenena ka makasika ny tanàna misy anay ireo a dia hitsangana foana izahay anakiana amin'ireo fanapaha-kevitra tsy mety. Miray feo ary ireo teraky ny faritra Toliara sy Fianarantsoa ary nampijoro ny fikambanana GSM na Grand Sud miharo izay tsy manao politika fa kosa hanome lanja ny fampandrosoana ireo faritany. Vontsangana ny fikambanana fa efa mahita sady hoe zavatra tokony efa nandraisana fepetra haingana ny resaka kere. Ny voalohany azo atao aloha zany dia hoe miteny a manaitra ireo mpitondra fanjakana fa vohina mahazo ny voikava mahatratra ny kere any Atsimo, ohatra ny mahazo ny vahoaka eto Antananarivo a amin'ny tondra drano dia misy mpitondra fanjakana lehibe ny governemanta manatitra fanatitra avy atrany fanampiana. Tokony atao ohatra izay koa ny vahoaka any Atsimo tratra ny kere fa tsy atao vahoaka lavitra indrina. Tanjona ny hametraka ny ratsamangaika manerana ireo faritra sivy hisy ny fiara-miasa amin'ireo mpiraiombonantoka amin'ny fampandrosoana ary indrindra hisy ihany koa ny fandraisana anjara amin'ny fiaina amin'ny pirenena.
Dia io anatin'izay sosialy izay hatrany. Notolorana ny fitondram-panjakana malagasy ny Marbonnaitra, officier de l'ordre du mérite au Maltetsy Antanarenina, ny solotena ny PNUD d'eto Madagasikara, Andriamatoa Jonas Mifoatier, ny taona 2022 tao anatin'ny Kristian Teraka moa no nikadona teto amintsika ity solotena lefitry ny fandalana asa ny firenena mikiambana misahana ny fampandrosoana ity, izay isan'ny tondra vahaolana mba hialan'i Madagasikara tao anatin'izay krizy izay. Tsara ihany koa no manamarika fa izy dia anisan'ireo ny tantsoroka ny fanometanana tamin'ny fanatanterahana ireo fifidianana telo nifanesy teto amin'ny firenena, ankoatra ireo fandarana asa maro izay nentiny nampandrosoana ihany koa any Madagasikara. Izay no mahakasika an'iny fa hivadika eo amin'ny lafiny fampianarana indray isika. Nahazo famatsiam-bola mitentina $3 million amerikana isika malagasy ho fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara. Tontolon'ny fanabeazana izay tsapan'ireo mivondrona eo anivon'ny firaisankina mpanabeazana ho an'ny rehetra fa mbola marary raha ny eto Madagasikara manokana. Mpisofony izany ny fahitana fa mahery ny 5% isanjaton'ny malagasy no tsy mbola mahay mamaky teny sy manoratra. Ilaina noho izany ny fanarenana izany sy ny fitadiavana ireo lesoka ireo. Nanao ny fanadihadiana mahakasika izay miora miarin-jatovo sy Stéphane Rakotomalala. Mbola mipetraka olana ny fanabeazana eto Madagasikara ny sy fampin'ny politika mpanabeazana. Io ihany koa ireo fototrafitrasa mpanabeazana tsy manaraka ny fenitra ary indrindra indrindra tsy fampin'ireo mpampianatra nahavita fiovofanana. Marary noho izany ny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara ho ny firaisankina pirenena ho amin'ny fanabeazana androanina ny CONAMEPT. Porofon'izany atretsy mbola mahery ny 5% malagasy no tsy mahay mamaky teny sy manoratra. Fa rehefa marary ny fanabeazana miainga ao an-tokantrano. Ay misy ray aman-dreny a mametraka olaharana fahatelo izany hoe fanabeazana izany ka raha vao tafiditra amin'ny ambaratonga fototra ny ankizy dia izay dia itsoahana rehefa avy eo. Dikan'izay izany tompony andraikitra ny tsy fahazahoan'ny zanany fanabeazana ny ray aman-dreny. Mba hanarenana ireo lesika hita eo amin'izay tontolo ny fanabeazana izay indrindra no antom-pisiany ity fikaonan-doham-pirenena ho amin'ny fanabeazana ity. Ireo rehetra voakasika ny fanabeazana eto amin'ny firenena no mpisehatra ao amin'izany. Tanjona ahafantarana ireo lesoka ary ifampizarana traikefa eo amin'ny mpiara-miombina antoka mba hamoahana drafitr'asa mafonja hanatsarana ny fanabeazana. Fa misy ezaka ngezabe tokony hoe rahantsika manao ny eo amin'izay fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana eto amintsika izay. Arak'izany dia nandray andraikitra ny CONAMEPT na ny Coalition Nationale Malagasy pour l'Education pour tous miaraka amin'ireo mpiara-monina antoka ary toananny ao amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena zany mba hanatanteraka izany tanjona goavana izany dia ny fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana. Vola mitentina $3 million amerikana ihany koa no nomeny ireo mpiara-miombina antoka amin'n'ity tetikasa ity entiny hanatanterahana ireo fehikefitra izay hivoaka eto amin'n'ity fikaonan-doham-pirenena ity. Ireo hevitra rehetra mivoaka eto noho izany dia hotanterina eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena avokoa ary isy ny fanaraha-maso amin'ny fanatanterahana izany. Ho an'ny Tomasina indray koa sika ao anatin'izay fampianarana izay hatrany mareny vohitra raha toekarena ny Tomasina dia maro ireo orinasa sy ireo ozina any an-toerana. Maro ihany koa ireo mpianatra izay manao ny fitsidihana fanabeazana na ny antsoina hoe voyage d'étude any amin'iny faritry Tomasina iny. Misy tanjona kendrena ao anatin'izay fivahinianana izay ary dia nanaraka vondrona iray tamin'ireo mpianatra ireo Ipenjara Albera. Anisan'ny fotoana mahafinaritra sy voarakitra ho fahatserovana ho an'ny mpianatra na ireo manaraka lalam-piofanana ny fanaovana voyage d'étude na ny difibeazana. Tsy fitsangatsanganana nefa kory no tena kendrena amin'ireny dia ataon'ny mpianatra ireny na dia mivoakany amin'ny faritany hafa aza. Ho an'ny mpianatra ny Iskama ohatra dia Tedy Tomasina no nosafidian'izy ireo nanaovana izany ka lafin-javatra maromaro no tafiditra tamin'ny fandaharam-potoanan'izy ireo izay nisy mpianatra manodidina ny 80 avy amin'ny lalam-piofanana marketing communication, commerce international sy comptable financier nandritra ny 3 andro. Teo ohatra ny fitsidihan'izy ireo orinasa maromaro Tedy Tomasina, anisan'izany ny orinasa Tropical Fruit izay fantatra amin'ny fanondranana vokatra mampahalaza ny Tomasina dia ny letchi izany. Rehefa mandeha mitsidika orinasa toy izao ny mpianatra Iskama dia ny ao anatin'izany dia misy mission atao, izany hoe mijery mipetraka olana iray izy dia manao fanadihadiana mikasika iny dia mandalina ary miverina manolotra vahaolana.
Dia ni sefarandismu zane ni stapakan tu tuzo yonanai yang diurut nasarajan setiana anduran ni zaleun fukatun fana tekina naton si anduran ni faula na fitsuita tu kifta wanlay diurut nasarajan. Amin'ny mampiofana ho teknisianina ambony azy ireo araka izany dia toy ny fanaovana tisinday ny dia fibeazana toy izao na ho an'ireo mpianatra na ho an'ireo orinasa izay tsy dian'izy ireo ihany koa izay matetika ny fisafidianana ireny orinasa tsy dian'ny mpianatra ireny dia ampifanindrifiana indrindra amin'ny lalam-piofanana mifanitsy amin'ny filany ilay orinasa. Mila mivady ny zavatra hita teo ambony latabatra sy ny tena any anivon'ny orinasa. Faisana mampiray an'izay zavatra roa izay zany ny zava-dehibe. Namaly ny etaetan'ny orinasa tena ilaina ilay izy satria mampivoatra sy hanatsarana fomba fiasa ao anatin'ny orinasa. Amin'ny fiainan'ny orinasa zany a dia tombony anazy foana zany ny maso vaovao. Raha ny fanazarana sy ny zavatra nataon'izy ireo teo zao dia efa misy sahady, efa misy zavatra efa tokony tonga dia azo ampiarina. Naneho ny fahafahampony tamin'izao dia fibeazana na voyage d'étude nataon'izao koa ireo mpianatra. Tsara ny voyage d'étude nataony aty Antamantara dia betsaka ny fahalalana an'azonay tsoana. Nahay zavatra bebe kokoa izay mikasika fandranona letisia. Fa ankoatrany ny fitsidihana orinasa dia tafiditra tamin'ny fandaharam-potoanan'izy ireo ihany koa ny fanaovana asa sosialy, ho famalifaliana sy fanampiana ireo zazakamboty. Beazina eto amin'ny SOS Village d'Enfant eto Mangarano ka tamin'ny tindray mitoraka ity dia nisy ny fanomezana grand goûté ho azy ireo sy ny fanaovany reto mpianatra ireto toeram-pambolena anana anampy ny sakafo ho an'ireo ankizy kamboty eto amin'ny SOS Village d'Enfant. Avy an'ny Tomasiny sika dia andeha kosa ijereo vaovao any ivelany. Efeo ampelatanana ireo mpanao fanadihadiana amin'izao zao ny boaty noirany ilay fiaramanidina rosiana A321 ny anjerany asabotsy lasa teo. Mbola andrasana moa ny valin'izay fanadihadiana izay fa maro kosa ny AI sy ny fanontaniana mipetraka manoloana ny antony mety na tonga ny loza. Fa ao Israely kosa indray dia mitoetra ny ady sy ny fifampiatsiana eo amin'ny samponina israeliana sy palestiniana amin'izao fotoana izao. Ho an'ity androany ity dia israeliana miisa telo no voatsindronantsy ka ny roa tamin'izy ireo dia naratra mafy. Tsy mbola fantatra hatramin'izao ny tena antony nampianjery ilay fiaramanidina rosiana A321 tao Sinay ny asabotsy lasa teo. Efa ampelatanana ireo mpanao fanadihadiana kosa amin'izao fotoana ny boaty noirana ilay fiaramanidina ary hanomboka andro any ihany ny fanadihadiana makasika izany ao Kaira. Ny andro voafaritra ireo mpanao fanadihadiana hatreto dia niendrika teny am-pandinany ilay fiaramanidina vao nianjera. Mipetraka noho izany ny fanontaniana hoe olana ara-teknika sa asa fampiroroana no nahatonga ny loza. Omaly kosa dia nanamafy ny kompani mpitaterana rosianina fa tsy antony ara-teknika velively no nitarika ny loza fa sakana ivelany satria mbola tomombana tsara avokoa ny lafiny ara-teknika rehetra momby ny fiaramanidina A321 iny mialohan'ny niangiana. Ankilany nefa dia nahatsikaritra tselatra tamin'ilay fiaramanidina nisarita tamin'ireo zanabolana amerikanina raha toa ka ny haiko tomponantoka tamin'iny loza iny ny vondrona islamika. Tsy aivina fa maty avokoa ireo mpandeha 24700 tao anatin'ity fiaramanidina ity niaraka tamin'ireo mpanamory. Omaly alina moa no nogadona tao Saint Petersbourg ny fiaramanidina fandroany nitatitra ireo vata mangatsiaka. Trois Israéliens ont été blessés. Israeliana miisa telo indray no naratra mafy vokatry ny tsindronantsy natao na tovolahy palestiniana 5 taona iray tao Tel Aviv androany. 80 taona sy 50 taona ary 50 taona avy moa ireto niarambona ireto. Horavitsy tao ireny ny fanafiana ny tranga tao Al-Jalame io maraina io teo anelanelany Cisjordanie sy avaratr' Israel. Nisy palestiniana iray nikasitanana miaramila israeliana mantsy saingy tratran'ireo miaramila ihany anefa ity farany niaraka tamin'ireo pretsy kombakomba taminy. Raha ny antontany safarany dia palestiniana tsy latsaky ny 70 no efa maty ary israeliana misaraka 50 kosa no namony ainy tato anatiny iray volana. Teto raha malama manokana izao dia palestiniana roa maty novonoina tamin'ny tapa-bolana lasa saingy andro any voalevona satria izay vao navery ny fanjakana hebreo ny vata mangatsiaka an'izy ireo. Maty noho ny finoany izay moa no ikika nataony ireny Mohamed sy Omar rehefa namakivaky ny arabe ny vata mangatsiaka an'izy mirahalahy izay nolanjainy ireo mpitandro ny filaminana palestiniana.
Izay ny tio no manakatona ny tapany voalohany logite tamin'ity takariva itia anaraka dokam-barotra vitsivitsy isika dia iverinety indray ao anatin'ny masolavitra mivadika izay hitondrana vahiny hafakely anaraka ihany koa ny hoianao ny trangam-piarahamonina ny minute sport sy ny insolite ary ny diage ny tena kosa dia mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. Mitra ny tapany faharoa ny logite isika manomboka eto iresaka vaovao maromaro isan-karazany ary andray vahiny indrindrindrindra tonga dia ho raisintsika avy hatrany izy vahiny lehibe tokoa ao anatin'ny masolavitra mivadika. Roky miaraka amintsika amin'izao mandeha tsara mihitsy ny sary efa tsy ralantitsontsika. Roky Balboa vahiny tonga eto amintsika eto amin'ny logite mirabanao. Roky Balboa fa Roky Balboa amin'ny gasy. Roky Balboa efa nakavolontany fa natao hoe Roky Balboa satria misy dikany ny hitondranany hoe box eto ambonin'ny t-shirt. Ary matoa entina hatramin'ny fitaovana dia aseho hatramin'ny combat tokony ho atao zany dia satria boksa anisan'ny kisarisary zay azontsika ampitaina any amin'ny zava-misy eto amintsika amin'izao. Efa betsaka ny tonga dia miatrika an'ilay boksa mandratra mihitsy amin'izao. Manao boksa tsika malagasy amin'izao. Fa ilay boksa ataontsika malagasy zany tsy boksa ty boksa ty anglisy ty. Boksa anglisy no nataon'ny Roky Balboa. Roky Balboa zay Roky 1, Roky 2, Roky 3, Roky 4, Roky 5. Vitany daholo ny combat ny ary anisan'ny combat du siècle reny ny divany tamin'ny Apollo Creed, ny divany tamin'ny Karl Weavers sy ry Dolph Lundgren tamin'izany. Fa ny eto amintsika zany dia hiteto avokoa ny karazana zavatra rehetra misy amin'ny boksa ary mialatsiny amin'ny tena mpanao boksa olympique sy ny mpanao boksa française savaty sy ny mpanao boksa anglaise eto amintsika. Fa ny boksa tena malaza eto amintsika amin'izao dia ny boksa politika satria inona ny zavatra mitranga sady manazava momba mahereky ley momba ny boksa ve ridataina mahaiakely mahaiakely ary ny boksa anglaise dia fantatsika ihany fa dia boksa azo atao hoe boksa professionnel izy tsy manao kasika. Dia misy 15 rounds izy indraindray misy 12 rounds arakaraka izay fanarahany eo. Ny boksa olympique dia 3 rounds ihany manao kasika zany hoe olympique iny misy reglement endriendry kokoa. Fa ny boksa professionnel zay misy ny Roky Balboa dia ny boksa tena akandako be tsisy hevitra mihitsy. Ka zay le métaphore fanatanjahantena le hoentintsika maketo zany amin'izao satria ny boksa misy reglement isan-karazany a. Zaho moa zany efa teo amin'ny 5 taona teo zay no nijanona tsy nanao boksa niakatra ringy tsony a dia mba zao ndray vao hiverina zany satria ohatra ny ilaina ihany le manao an'le boksa eto amintsika. Ny directa dia misy eto. Ny directa moa zany dia nitaim-bava politika tonga dia mivatana. Tonga dia miantso mpanao gazety dia miteny dia mifamely eo dia mifamely taim-bava direct eo dia rehefa avy eo ndray rapitsy dia mamaly ireny anankiray dia mamely directa koa. Directa zany le hoe io ny tarehako dia io ny teneniko amin'ny boksa ny directa dia kala tonga dia mahitsy hitanao fiaviny. Dia misy ihany crochet. Ny crochet zany a daka tsy hita maso ny fiatosika aza raha daka. Ary raha ohatra ka totondry izy a dia crochet zany ohatrany hoe maka any ambadika any anasivana azy. Eto amintsika ny politika dia misy crochet ihany koa. Mody mihatsara ivelatsy eto hoe mety mahafinaritra miaraka sisisa fa ny palitao sy ny kibay akelika ihany zay ny crochet politika atsika ary hitantsika isan'andro zany hitantsika ny vaovao amin'izao fotoana izao ny resaka labatoara ny resaka ilze pars ny resaka fifidianana ny resaka seni ny resaka sena ny resaka selo mandeha ny crochet amin'izao dia nitaka tsy tavaso ary entsimbazaza eny misy crochet be dia be eny misy directa ndraindray dia misy nupercute nupercute ndray loatra tsy hitanao ny fiaviny. Feno le mbola variana mijery iny hoe aiza ny lanitra aiza tsy takatro tratran'le izy avy aty ohatra zao tsy hitanao ny fiaviny fa tonga dia aty ambany ity impiry ny kotrana ozy ny mpanao boksa zay izy raha tena totondro vatana ary ny zavatra raha politika eto amintsika dia hitantsika fa misy directa crochet sy ny percute dia misy ihany koa ny contre
contre zany defa nisy totondra anao dia ozy le anakiray hoe tsy anao ny tompony tany rehefa nisy totondra anao dia ozy le ray izahay ny tena tompony rehefa tena andeha ilay zavatra rehetra dia hoe tsy mariny ny fifidianana iny dia ozy le anakiray hoe mariny iny zay matanjaka ohatran'izay zany ny contre zany dia miaro tena zany le izy zay mbola imagina boxe en politique atsika eto ihany dia ny remise zay rehefa hoe rehefa voadaroka dia miverina maka toerana ary ny kao rehefa tratra an'la totondro be mafy be ohatran'izao dia kao iny le alefa ralenti rehefa kao zany sy talohana raha mpitahintsika amin'ny rambo izy a dia misy zavatra tiany amerikana na verina tao ary donking zay anisan'ny mpilalao vola tao anatin'ny resaka boxe anglais sy ny boxe professionnel no anisan'ny lalao fotsiny an'io boxe io eto madagasikara dia mametra fanontanintsika hoe izany donking dia angatahntsika any amin'ny rezine fa dia fasanan'ireo sary anakidimy saryny stalona tao anatin'ireo any hoe mba ijerena koa hoe mba mitovy any ve io izy rehefa avy nanao ny combat voalohany a tamin'ny roki voalohany dia alefantsika fotsiny sary fa tadidinany zany hoe betsaka ny tena nakafi ary izy nanao boxe mihitsy i stalona tamin'ny fotoana nanaovan'ny fanazaratena vaonio tamin'io izy a mamanay dia tena tara be taminy tamin'io a izy le menamena be eo amin'ny ilan'ny ankavanana io a dia fantatritsika ihany ny ara-tantara moa zany fa misy ny resaka totondry atao hoe totondry légendaire zay izy rehetra zany aloha rehefa avy eo tsika mbola afaka iresaka ihany a io zany dolfa zao io mi-contrat amin'io dragon anaran'ny dolfa tamin'io a io a dia équilibre politika napetraka tao anaty cinéma io satria sovietika ny contre tamin'ny amerikanina ary tamin'izany fotoana izany anefa mbola nisy fanasisana gerafoady dia fantatritsika ny resaka arabola tamin'ny boxe professionnel eto amintsika dia misy an'izany zavatra zany koa amin'izao a zay ny ampahany aloha voalohany zany hoe karazana daka tsy hitamaso na atao hoe métaphore ny ametrahana azy hoe misy boxe koa eto madagasikara amin'izao ka mekara ringy contre amiko zay miseho azy ho apollo ringe politique tsika zany sady resaka ihany koa boxe fanatanjahantena mbola isy kickboxing no resantsika rehefa eo mety mifandray koa afa zaho aloha te hanazava discipline olympique discipline na fanatanjahantena miaraka amin'ny reglement tena izy akoatra ny vazovazom-boxe ie mety mbola anampikely an'izay zany tsika rehefa tonga eo amin'ny sport fa zaho aloha dia nitranga ary dia ady ihany no resantsika saingy ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny avy ao amin'ny polisy pirenena moa zany mazava ho azy mpamakitrandro lahy sy mpanendaka iray no saron'ny polisy avy ao ilan'ny vato sy ampefiloa vororoy tamina famakinan-tsena sy tamina fanendahana an-dalambe ireto olona ireto araka izao tatitra jery edoara izao ny alahateo no naray antso ny poste de polisy tetsy ilan'ny vato nylaza fa misy ro lahy mamaky farotakena sy episeri eny namontana nandray ny andraiky navetrany ireo polisy ka njerany zava-misy teny an-toerana efa tsy tratra teny intsony anefa ireo olona nandritry ny fandokavan'ny polisy tamin'ny angom-bavao azon'izy ireo tamin'ireo olona mandinina ary no nahafantarana fa eny anosopatraneny izy ireo ro lahy no miafina nidina teny an-toerana ny polisy ka tratra tao an-tranony ny alatsinainy andriamanjato andry ny aina na iandry 7 taona andreparan'ny davida na i david 20 taona mbola tratra niaraka tamin'izy ireo ny entana avy nangalariny toy ny entana madinika maromaro sy fitaovana varotakena antsy anjobe ary ireo amikena kisotsy lafo ny sabotsy tamin'ny fanadiadiana azy ireo dia niaiky ny eloka vitan'izy ireo ary efa nigadra teny an-tany mory andro nandritry ny 400 volana noho ny resaka fanolanana tamin'ny taona 1800 ny alatsinainy ihany koa no nisy lehilahy iray avy nakavola tao amin'ny assurance mamahambalavao isotro ny antso olona tamin'ny findainy ny aro ansito mahery lay finday no nikendren'ny mpanendaka ary nosotominy kalatsaka nitsoky ty farany ka raikitra nyfanenjehana nahita ny zavanitranga ny polisy mpandanina fifamovoizana amin'ny poste ampefiloa ka nandraina ndraiky ny avy an-trany tratr'ilay mpanendaka ary nentina tany amin'ny biraon'ny polisy anaovana famotorana hita tany amin'ny lamima iray fampiasany amin'ny asa ratsy fanaony tonga tao amin'ny polisy ny tompony andraikitra fokontany ambalavao isotro nanaritra taratasy izay manamafy fa mpanendaka raindahany eny isotro sy ny mandidiny io voasambotra io ary nampitondra faisana olona maro androany avokoa no nanolorana ireo olona vororoy tao amin'ny fitsarana ny boxe zay tsy hoentina
Mino fa tsoetina anaovana ratsy loatra izay fa hoetina raha zava misy aloha izany hitanao fa ohatra ny politika ny ara-marseo a dia mampiasa olona rehefa avy eo a hoetina manao sécurité ohatra hoe mpanao karate mpanao tontontso mpanao judo re ohatra ohatra zao mpanao boxe aloha zany tsy dia tena matetika hoe antsona dia hoe lasa mandeha manao sécurité ohatra zany fa boxe tena boxe zany io no atao hoe sport noble zany na hoe ady miady izy ny ambony ringy mbola jerentsika io rehefa avy eo moa zany fa anisan'ny légende eto ambonin'ny tany zany Cassius Clay sy Mike Tyson zany rehefa avy eo fa zao loha tsika mbola toizantsika ihany ny LGT miaraka indray amin'ny hoy ianao iresaka kely an'ity sary mety hoe mahazatra masotsika nefa mety tsy tonga dia tadidy a ny sary famantarana ny pharmacie iray a izay saiky maneran-tany ity sary ity a saiky maneran-tany dia mampiasa azy ity avokoa rehefa mitokana an-tsena amin'ny pharmacie ary ve ity sary ity a mbola tadidintsika hoe inona ny dikany amin'izay no naleteny an-dalambe teny dika inona aminao ty sary ity raha vao mahita an'ity anao mpitsapo izao tsy dia haiko izao a ty ve tsy mena rano mamaty tsy io a zay ny fahafantarako an'olo biby ratsy io raha aminay a iny logo ana pharmacie iny amin'ny pharmacie marika fotsiny zany ahafantarana hoe pharmacie zay rehefa misy an'io tsy fantatra ohatrany hoe sarina biby zany biby lavy le miolakolana iny fa tsy haiko zay dikany a pharmacie le famantarana amin'ny plaque ny pharmacie iny zao zany hoe serpon zany sa fiersory tsy dia araka tsara zany zany tena tsy haiko a ohatrany hoe sarina biby zao fahitako azy sarin'ny pharmacie ve sa iny pharmacie tsy fantatra io ve ka tsy le hoe kolikoly le ady amin'ny bi tsy haiko ohatrany hoe ady amin'ny kolikoly zay aloha fahafantarako azy fa tsy fantatra de ohatrany sarina ino le izy zany tsy haiko manazava azy ohatrany hoe zavatra efa hitakitako zany fa tsy taditiko hoe taiza moa zany nhitako ohatrany hoe sinnana anany zany hoe tsy haiko tsara manazava anazy zany fa sarotra ve amina le izy sarina biby lava aloha zao nhitako dia ohatrany hoe kalisy le miaraka aminy fa tsy haiko hoe inona le dikany le signification zany tsy fantatra i aloha ohatrany serpon reny fijerika azy tanio ve tsy pharmacie ve i logo amin'ny pharmacie inona mety hoe dikany raha fahafantaranao anazy tsy ohatrany hoe anona publicité mitovy an'ny taxi zany hoe io no alalana amin'ny pharmacie zany ohatrany hoe zavatra ratsy fotsiny ohatrany hoe zavatra ratsy fotsiny fahitako anazy any indraindray azy io tazana amin'ireny anna tele ireny indraindray izy io ka tsy di anko loha fa zaza mijery io tena raha hita ohatra raha vomy mandeha dia efa tsy mijery ah rehefa ohatra anao a sarina ina fahita matamanin'io sary io sarina bibilava di ty tsy haiko ty iray ty sarina bibilava milakolaka di toerana izany no ahitana sary famantarana ohatra zao amin'ny pharmacie aloha no ahitana dokotera pharmacien zay zany no ahitako an'ity amin'ny pharmaciko bibilavako sarina bibilava amin'ny kopy amin'ny kalisy pharmacie sarina pharmacie pharmacie sary famantarana ina pharmacie bibilava ty zao tsy haiko eto fahitako an'io aloha zao ohatra ny insigne ana logo ana pharmacie a ana pharmacie zay ny fahalalako anazy aloha serpent ohatra ny hoe vy taingina le vy le serpent pharmacie sarina bibilava bibilava manino bibilava miorongorona toerana aiza no ahitana sary ohatra zao eny tamimena inona le toerana eny tamimena ahitanina ohatra zao trano manonina no ahitana sary ohatra zao eny tamimena tsy tsano fa le zavatsa mitsangany reny fatapatatra ohatra ny tsy haiko bibilava serpent
C'est un peu comme ça. C'est Kalish. Et tu as un peu de temps? Je ne sais pas si tu as un bac. Izy izany le manana le toetsaina fanaovana boksa hoe mietsiketsika ohatra ny lolozy izy a fa tonga dia mitsangoka ohatra ny tantely izany hoe ny filozofia nanaovana boksa dia azo entina tsara ao anatin'ny fiainana mihitsy fa eka sisikilay ihany koa nefa dia atao hoe ikolona mainty hoditra tany Amerika izay nanao boksa izy ary lasa izy no anisan'ny mitondra ny boksa ho lasa professionnel sy malaza fantatritsika ny kombany kasisikilay sy Georges Forman tany a Kinshasa tany Zaira tamin'ny 1974 na tonga ny boksa ivelatra be maneran-tany zany fa izy koa nefa nifandray a tamin'ny resaka idéologie ohatra ny Martin Luther King sy Malcolm X zany dia nony efa ta teoriana izy kasisikilay ny anarany tena anarany fa nivadika ho lasa hoe Mohamed Ali dia fantatritsika fa mbola any izy aloha amin'izao fotoana izao ary mbola atao hoe tsangambaton'ny fanatanjahantena amerikanina izy aloha na izany aza dia misy ihany koa ny Mike Tyson moa izay taty orindrina izy a mpanao boksa ihany koa izy a anisan'ny nampalaza an'izany discipline izany fa maditra raha mpitahina izany Mike Tyson sy Kasisikilay a ndray a tena hoe nanana ideôlôzia somary politika ti indray a dia i Mayweather izy a izay ho tantarainantsika ihany koa fa manam-bola indrindra amin'ny mpanao fanatanjahantena rehetra mihoatra lavitra noho ny mpanao golf mihoatra lavitra noho ny Lionel Messi sy Cristiano Ronaldo amina combat indray mandeha satria dia 100 millions de dollars no azony a tamin'izy a ny contrat tamin'ny PQO tamin'ilay combat tamin'ny heritaona angamba zay combat zay io le ady dia ty moa zany le maditra e ny kakeriny sofiny io bandy io ray minitra taorinan'io tontolaza mihitsy zay dia efa naveriny any amin'io moa zany evander Holyfield ny anarana ty bandy a dia efa naveriny any moa ilay sofina zany miaraka amin'ny taratasy fanamarina fa le mpanao boksa zany tsy maintsy hoe misy gan foana eny aminazy rehefa nsazay aloha ny sarita satria sary mandritra ny ady foana manahirana ihany aloha zany raha ohatra mpakafy baolina ianao zany dia miondana baolina mpakafy baolina dia miondana baolina miaraka amin'ny baolina fa ny olona tena passionnena boksa satria misy an'izany ao anatin'ny reny insolite amin'ny kamera kase reny itia tanany foana le gan zany ao anatin'ny fitiavana le izy manahirana le izy fa manao gan foana ohatra izao satria raha ohatra voalohany indrindra aloha ohatra ny hoe zany mirabanao avy dia tonga dia faharoan'izay ijerena ohatra zare reto zany zao andeha hamonjy an'le combat maka concentration poritra te mipibe azy zany ohatra dia ahoana ry zany dia ho atsoko ve rejataina io andaoko mba mampio de ohatra malahira raha ohatra koa zao hoe mangididy azao sy mangididy fa misy lalitra manana kely ohatra te hisikotra sofina zao fa mangididy sofoko na hoe misy tainify kely dia tiana hoe sorona sarotra ihany aloha izy fa rehefa tena mankafy an'ilay izy moa zany dia na le vehivavy io ary tokony manaiky an'izay manahirana koa neny manafosafo amin'ity ganty e ohatra ka ifamiana sy ifanoroka ohatra re ary misy zavatra anankiray fanany aniny samykofo ba izay tena sarotra ihany koa zany ty ganty kosa ve are sarotra ok raha ohatra zao tena tesitrako dia tonga dia tsy ao tsisy
tonga dia komba hoay azafady amin'ny micro lesy raha kasa ie miresaka lalao ihany tsika itoizantsika anatin'ny kilalaoko lalao marimarina kokoa anatin'ny tiary satria ho tanterahana mandritry ny telo andro ny hetsika Magic Land anomboka ny zoma zao izy io ary fangaroana lalao maro sa isan-karazany a iampy mihitsy ny lalao ho betsaka kokoa amin'n'ity indray mitoraka ity ary mitondra sasantsasany amin'izany Andry Lalaina Andriamasy sy Misy Razafindratovo ho ampoky ny lalao sy fialamboly ireo telo andro anomboka ny zoma ka hatramin'ny alahady ho avy izao eny amin'ny sisy vato amin'ity hetsika andeha amin'ny faharoa ho any Magic Land ity karazan-dalao maro samihafa izay samyfandraika amin'ny taonan'ireo avy eny no andrakotra ny efitrano rehetra eny amin'ny CCI amin'izany ka ho afa-po avokoa na ny kely na ny lehibe. Pour les plus petits, une garderie avec des gonflables, de la peinture, du dessin, des petites piscines à boules. Enfin voilà, il y a une garderie avec une école qui s'occupera spécialement de cette garderie qui s'appelle Child Institute. Donc vous pouvez laisser vos enfants à l'intérieur qui sera en sécurité. Et pendant ce temps-là, vous pouvez aller jouer. Donc il y aura pour les adultes, je prends l'exemple du mur velcro. Donc vous vous habillez en velcro et vous sautez sur un mur. Voilà, le but c'est de pouvoir s'amuser. Il y aura les sumo adultes, les sumo enfants. Il y aura le trampoline élastique. Il y aura le bungee, il y aura aussi un loto pour gagner beaucoup de lots, il y aura une salle cinéma où toute la journée il y aura des dessins animés qui seront projetés, il y aura des gonflables, le jeu du metta-main et devine. Samy sy mpanentana materina avokoa ireo trano eva sy efitrano ho ana kilalao samihafa ka azo antoka fa ho afa-po ireo ankizy tanora ho avy eny. Tsy ho diso anjara ihany koa ireo olon-dehibe ho avy eny satria isy efitrano ahafahan'izy ireo miala voly sy minala hetaheta sy misakafo ihany koa. Tanjona nome fafampony rehetra tsy ankanavaka. Manam-pandrina ny anangana toerana ialana volomaharitra eto rahateo ny mpikarakara. C'est très compliqué de faire quelque chose à l'année à Madagascar tant qu'on n'a pas le lieu de au minimum 2000 m2 et c'est très difficile de trouver 2000 m2. On me le demande souvent pourquoi vous ne faites pas ça en plein centre-ville parce qu'on a un manque d'endroits malheureusement parce que si j'avais 2000 m2 ici en plein centre-ville je le ferais avec plaisir mais ce qui est bien au CCI Divat c'est que c'est sécurisé, c'est clos, c'est fermé, il y a plusieurs salles donc plusieurs espaces différents et en plus on a un super grand parking qui est sécurisé, on a Vigie qui s'occupe de la sécurité du lieu. Sisa boty aralahady ho avy izao de efatra arivo sy ray alina ariary ny saram-pidirana no ho any ankizy latsaka ny 5 taona ary ho ray alina ariary ny andro mihoatra ny 5 taona ka ho mamaim-poana ho an'ireo mandoany saram-pidirana ny karazan-kilalao rehetra. Eny dia kilalao maro zany no azo atao eny a ohatrany misy mitovitovy kely amin'ny anao amin'ny zavatra tianao ihany le sumo combat eo adiady any fa adina boxe indray izy iny malina anao no eny. Misy fitaovana tokoa ka ampiasainareo rehefa le mandeha ny ady a dia tsy afaka amin'ny fiarovana nify izy io fa ohatra ny tsy afaka amin'ny teny tsony moa zany rehefa misy an'io ay tsy afaka amin'ny teny sa le nefa mahaliana be anahy mihitsy hoe inona moa zany tena antony izy iny dia tena tsy ie azoko ihany azoko ihany hoe tsy miteny zany rehefa mandeha ny ady zay aloha toko aloha ivadika eo amin'izay fanatanjahanteny izay a mihina fa maliana anao ny resaka kickboxing ho resantsika sy ny pétanque ho resantsika ihany koa. Kickboxing tafaveriny eto tanindrazana tamin'ny tolakandro teo ny ekipa malagasy izay niatrika ny fiadiana tompon-daka eran-tany teo amin'izay kickboxing izay mazava ho azy natao tany a Serbia ny herinandro lasa teo izy ity ary medaly volafotsy iray sy medaly alimo iray a izay ny vokatra azony reto malagasy reto a tafanitsena azy ireo sy tafaresaka tamin'izy ireo Andry Lalaina Andriamasy Misy Razafindratovo. Hita ho tsy mbola afa-po tamin'ny vokatra azo ndreo mpikatroka kickboxing na malagasy somary tsy dia tazana firy tamin'ireo kersa ny hafaliana androany tena miserana mpiramanidina iraisim-pirenena Ivato raha oharina tamin'ny fiverenana avy niatrika amin'ny fidinana izay tomponakany Afrika faranteo vitsy sady tsy nisy volamena ny medaly azo
Sananambara ho mafy avokoa ny adina treny izy ireo ka na teo aza ny fiomanana matotra dia medaly volafotsy sy medaly alimo iray avy ny vokatra. Nahavelotaraina ireo mpiady malagasy raha teo ny karazana fitongilanana nataon'ireo mpitsara tany Serbi. Marina aloha fa tsy moramora miatsika zany hoe championnat du monde zany, nefa ny azo lasanay ihany koa hoe tsy nanao ambanin-javatra ny atleta gasy hoe mahatsara hoe efa avoletitsika fa nindrikely tsy maintsy misy foana fa tsy ataonao atleta hoe makivy zany fa amin'ny aoriana zany le tafakatsany amin'ny avonio tsika mba ho mety atoro ny tanjona aoriana. Mafy ny adversaire samy nanomana fa mbola voatanantsika foana hatramin'izao le mety d'argent. Tsara ny entraînement nataonay koa aloha zany fa raha ohatra hoe ratsiratsy ny fanomanana ama mety hafahafa ihany koa ny nahazo tamy fa hita hoe ben entraînement tsika dia tsisy natahorana mihitsy na nykely ary. Na izany zay dia tsy nampitsangamenitra malagasy ny vokatra azo dia ny medaly volafotsy azo miorantiana teo amin'ny sikajo vehivavy latsaka ny 8 kilao sy medaly alimo nentin'ny Johnny Nody teo amin'ny sikajo lehilahy latsaka ny 15 kilao. Narary ilay tongotra fa tsy natao sakana ilay izy fa tiaka ilay medaille d'or zany dia namarary ary dia fina foana. Navo teo amin'ny demi-finale zany ny resaka point kely fotsiny e. Zaka point kely izy koa moa raha teo fa en titre nefa na fa en titre rena hoe mitohitsy midominina tsara dia ihany izy zany fa tsy atao makivy zany fa tsitsy hoe arbitre ny alana olana fa izay zava mihitsy fa azo atao tsy akaro tsara zany mandresy azy dia azo atao tsika makano champion du monde ny aoriana. Lesoka aloha tsy dia misy fa ny arerana ny tena ny satria nanomboka kara mahafoana ny adversaire. Fitsinana makotroka nataondreo fianakaviana akaiky sy namana ary mpiara-mikatroka kickboxing Sintionivan'ny Federasyon Malagasy Taranja Kickboxing ary Ministera amin'ny fanatanjahantena natolotra ny reto mahirifo malagasy avy ny ady tamin'ny Serbi reto itolakandro teny Ivato. Resaka fanatanjahantena dia izay resaka hoe motivation tsy maintsy mipetraka hoe inona ny antony anaovana an'ilay zavatra ary mahataty rehefa mandeha makany fa ny mpanohana tokony manohana ary tahaka ny resaka boxy ianao mavoa fa tsy maintsy mba vo ihany ianao ary izay mihitsy ny mpatsihivana ny tamin'ilay farany zao zay mitondra ny morenany vahiny teto zay fa enjana be ny boxa sy ny percute ny direct atao rinan'ilay izy nefa dia betsaka ihany koa zany nanamboamboatra nanampitrano tsara hoe resaka fanalana azy resaka imitation sy resaka fitondrana zavatra amin'ny vovongeny eto hoe fa dia nisy nandray an'ny stakininna fa tsy mpiteny moa zany fa taty foana aloha ny atao hoe percute ny ninna dia mitoy ny boxe nangina nisy an'ilay zavatra ny vava inona tokoa ny anay iny zany dia protestant iny arovana ny nify satria ao anatin'ny boxe zany a raha ohatra ka tena zoina ny boxe professionnel dia ho bangaritaka tanteraka daholy a ny mpanao boxe ary ny zavatra mpitranga amin'ny boxe professionnel zany dia rehefa avy manao combany olona anankiray manao boxe dia tokony misy volana maromaro mihitsy aloha ny akany aina zay vao mamerina manao combat satria misy ratra maro ao amin'ny muscle dia amin'ny tare hitantsika amin'ireny combat androky ireny ary tsy maintsy mitodika antsika amin'ny rakoto mangeritovy zay nanao boxe olympika nanao boxe professionnel sy reo mpanao boxe eto amintsika zay hoe ny fitaovana enjana ny resaka gan ny resaka anina fa ny ceinture ma champion du monde anay moa mbola aoapotranay eo ihany rehefa avy eo zany a fa ny motivation dia mila mipetraka foana fanatanjahantena sahoana zalahy. Ie raha zay mivokatra tamin'ny kickboxing ny amin'ny pétanque indray kosa dia azo atao hoe vokatra tsara no azontsika amin'ny fiadiana izay tompon-daka iran-tany hatrany atao any Thailande izy tia tsipika nety be sokajy junior zazalahy no mitranga amin'izao fotoana ary voahositra ho tompon-daka iran-tany na azo medaly volamena eo amin'ny fifaninanana mitifitra na ny tir de précision iratiana arsontina judicael fantatra ihany koa amin'ny anarany hoe bolo fa lavy teo amin'ny lalao famaranana kosa ny ekipa malagasy izay nahitana andry nosoavina daniel ry dino resy ny ekipa frantsay isika tao anatin'izay famaranana izay dia inona fa mbola hitondra ny sary amintsika sy ny fahatongavan'izy ireo ihany koa isika mbola isy hatrany ny resadresaka mikasika an'izay fa amaranantsika azy ny sarotra manao pétanque raha manao boxe hoe atao avy manao boxe dia atao mba ilalaomanao pétanque domina fotsiny angamba fa tsatsipy aso lidary Leader 67 hectares, leader à Kanjamam, rentrée 17 novembre 2015. Nous présente Insolite. Ye, anisan'ny olana betsaka ho antsika tato ato ny resaka jiro resaka hazavana ny telestage fatapahany jiro a ity vaovao ty avy any ivelany dia nisa ampola anankiray izay maharitra ela dia ela ny firehetany a izay kosa no entiny sony andry any irina amintsika si vous n'aviez plus à changer vos ampoules grillées
Vokatra iray natao an'ny firenena andalam-pandrosoana ary mety tsara ho antsika eto Madagasikara amahana ny olan'ny delestage lavareny manjaka eto amintsika ity takamo vaovao sady hafakely ity. Ampola mirehitra mandrakizay izy ity. Benito Muro, teratany espagnol, izy no namorona ity takamo ity. 5 ho ato no tanjaka ity takamo ity ary led no ankora fototra nanaovana izany. Raha nefa nazavana ity mpandraharaha espagnol ity hatrany dia afaka mirehatra 80 taona hatramin'ny 100 taona ity ampola ity. Mafy izy ity ary na milatsaka amin'ny tany aza dia tsy mety vaky hoy hatrany Benito nandritra nefa nazavana teorika nataony mahakasika ity asa famoronana nataony ity. Igual sí que se puede romper, pero porque simplemente se caiga al suelo no, no se va a romper. Aiwop, izay moa no nampitondray ny anarany ity vokatra noforonina ity. Ao Katalona no nanamboarana sy hamarotana azy io, saingy tsy manaka an'ireo rehetra te hanjifa fanefa izany, satria azo atao tsara ihany koa ny mividy ity ampola ity amin'ny internet. 13.88 € kosa ny vidiny amin'izay fotoana izay. Mitsitsitra any amin'ny 5.7 mihoatra ny ampola tsotra moa ity ampola izay noforonin'ny Benito ity. Ye, iny izany natao hoe tompon-dakany ny zavatra iny. Avy anaraka amintsika kosa ny tompon-dakany boxa, inona no azonao ambara fara? Tompon-dakany boxa le jité zany, ary satry itony camp de boxe itony a hozaraina aminareo mpanao politika dia asiana ring dia ataovinareo amin'izay fomba izay le izy. Fa lasa mandreraka be le mety kodina be nyresakitsika ny fiainana fiainana ihany. Be dia be amin'izao fotoana izao ny olana lasa mivadika polemika araka ilay resaka teo ireo kibalboa moa noentina teto izay endrika anankiray amina firenena matanjaka hoentina maneho amin'ny alalan'ny ady eny ambony ringy ny fiarahamonina hoe mandresy dia mandresy hatrany ary na maratra na reraka dia mandresy hatrany. Raha eto amintsika izany ireo kibalboa dia tsotra kely efa mivadika ireo kibalboa de rose ka ilay olona ilay manao an'ilay izy no manao an'itony ilay fekibo champion du monde amin'ny fanodikodinana sy ny alatra fotsiny. Eto amintsika ny tompon-dakan'izany vao hitantsika tamin'ilay fandaharana omaly hoe spécial investigation fa tsika varivariny lavitra kanefa misy izy resaka hafa misika dia ok. Misaotra anao ny vahiny teto aminay a dia mino fa voarainy rehetra ny afatra tianao hoentina atao anatin'izay logité izay mitoy samy mandray zay tandrifiny dia mikara ringy zay say zay misaotranao nanaraka ta ny logité hatra fa le gama ndray an'le izy sarotra be mihitsy fa maraisinao nilana dia mba aseho antsika zafa dia ao ny vola tsy misy fa mifikipo mibetsaka ary misy kisarisary eo amin'ilay fitaratra. Ie, dia rahapitsinay fotoana antsika manaraka amin'ny fitora sasany mazava ho azy. Avec Madagascar Airways dans le JT. Les shampoings pharmacie ont le pouvoir de lisser et d'assouplir vos cheveux. Nouveau, les shampoings pharmacie sont maintenant disponibles à Madagascar. Pharmacie, naturellement belle avec le JT. Telma, ça fit que numéro 1 Malagasy, nanoutra wanoteu. Socavitre en outapena, 020 22 682 28. Socavitre en outapena, très sincèrement à votre Socavitre vous a présenté le JT. Vavao azo antoka miaraka amin'ny DU sy ny LGT. DU dia natao ho an'ny vehivavy toay. Extra propre. Eny, izay nanasako lany izay. Fa hatramin'ny nampiasako extra propre, tsy simba tsony ny tanako. Extra propre.
Esmia vous a présenté le JT. Tout sur la construction et le bricolage, Brico Center vous présente le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité.